Izao no lazainy le miazona kintana fito an-tanana ankavanana sady mandeha afovoan'ny fanaovanjiro volamena fito. Fantatro ny asanao, ny fikelezanao aina, ny faharetanao. Izay manantsofonao ko izy aino izay lazainy fanahy amin'ny fiangonana, izay maresy dia avelako hinana amin'ny hazonaina izay eo amin'ny paradisan'Andriamanitra. Izany fanasana taon'ny tompo izany dia santaritsika sady amin'izao fanasana ny tompo izao, ko asan-drato amin'ny tompony fonareo. Mety sy mahavonjy ary tokony ataonay ny misaotra anao tompo, satria fantatra efa tompony tompo mpanjakan'ny mpanjaka ianao Kristy, manana ny fahefana rehetra nandanitra ety an-tany. Midera sy mankalaza anao ary manome voninahitra anao isan'andro isan'andro. Ny anjely tsy ombian'ny alina, ny mpaminany, ny apôstôly, ny martiora, ireo olombo avitra efa sambatra aminao. Ko mianta izay tompo, avelao ny feonay mba hiombona amin'ny feno marobe anandanitra manao hoe: Isika ny teny fanorenana izao sakramenta masina izao. Fa Jesosy tompo tamin'ny nialina izy namadiana azy, dia nandray mofo. Ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy: Raiso, ano, itenitenako izay omena ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana. Dia araka izany koa ny kapoka rehefa nihinana dia hoy izy: misy toa amin'ity nareo rehetra fa ity ny rako dia amin'ny fanekena vaovao izay nalatsaka ho an'ny rehetra ho famelan-keloka. Izy tao natao fahatsiarovanahy naovinana misotro ianareo. Fa naovinana ireo mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoka dia manambara ilay fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piavana. Hivavaka isika hahatsiaro ny asa-pamonjen'i Kristy sady hangataka ny fanahy masina. Ry tompo ray anan-danitro, indreto izay manao ny fahatsarovana ny nahatongavany zanako olona, ny fijalian'ny ny fahafatesany ny fitsanganany avy amin'ny toerany maty. Izy dia niakatra amboninahitra nan-danitra ary mifona marina eo ankavanany iray, mahatonga anay ho mpandresy. Ary noho izany dia miandry sy mitalao ny fiverenana izahay, koa feno ny voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay iray io, ta io tanteraka sakramenta masina izao. Mbo endry Kristy ilay tokony ilay tanteraka ilay naterina indray mandeha monjo anay teo amin'ny hazo fijaliana. Ry tompo ray anan-danitra, oka hiasa aminay ny fanahy masina, ny fanahy mahery, ny fanahy mamelona. Izany fanahy izany nomeo anay hahatsovanay tafare marina tokoa amin'ny tenany rany Kristy rehefa mandray ny mofo sy ny divay izay. Ko mianta aminao izay ry fanahy masina, hamasino ny mofo manambara amin'ny tenany Kristy, hamasino toraka izany ny divay manambara ny rany Kristy. Fa ianao Andriamanitra kosa tanteraka ny teny zanako malalanao, satria amin'ny alalan'ny Kristy sy miaraka amin'ny Kristy, ary ao aminao Andriamanitra iray tsy tokoa, mba mifiraisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan Jesosy Kristy tompontsika, izay novakina ho antsika. Koa satria iray ihany ny mofo, isika rehetra dia tena iray ihany koa isika na dia maro aza, fa isika rehetra dia samy mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapokin'ny fisaorana izay saorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy tompontsika, ny rano fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Hoe Jesosy Kristy tompo andeha fivovotra avoko zao ny zavatra rehetra. Amen. Hipetraka isika amin'ny fizarana ny mofo sy ny kapoka.
ihany kazarao mirezy efa nitiavan'Andriamanitra ka tonga mpandrisy. Amen.
Oka isika iombona amin'ny faredretena manao hoe tompo. Eto no anolorana ho anay mofonaina rano velona. Jesosy Kristy mpandresy, raiso, ano, ity ny tenako izay omena ho anareo. Zao no ataovy ho fahatsiarovana azy. Raiso ny tenako ny tenanao ary ny rako ho fiainana. Jesosy Kristy, sotronareo rehetra ity fa ity mirako dia amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro ny famelan-keloka izao natao ho fahatsiarovanahy naovinana misotro ianareo. Nisaoranao zay tompo rehefa nandray arak'izay mety izao sakramenta masina izao any-panahy mahavoka ary sakafo mifanjakany lanitra maranata avia Jesosy tompo. Amen. Ho ny afatry ny apôstôly Petera amintsika. Maonona tena miambena fa amin'ny debolo fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona miherina mitady izay harapany. Toero izy ka miorena tsara amin'ny finoana ianareo satria fatotrareo fa zany fahoriana zany dia mantsoa ny rahalanareo rehetra manerina zao tontolo izao. Aza manahy na inona. Amen. Hipetraka amin'ny fifaliana isika ianao ny rako mpisaorana.
nareo anenito kaya roanareo ampamirapiritra ny tavana aminareo anenito kaya ranareo anandratra ny tavana aminareo anenito ka anome anareo fiadanana. Ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra ananarana iray sy ny zanaka ary ny fanamasiny mandehana toy ny mpandresy rehetra amin'ny fifaliana.